Yo bro, mbola magnome fisaoragna anao fogna nanjifa an'ity formation ity de asiako quick introduction hely hoe rapide ny zavatra ho azonao amin'ity formation mastering ity, amin'ity le voalohany ity zany, amin'ity tsika masteriser an'ity morceau ity amina plugins anankiray mahasolo asana plugins anankifolo, master plan agnarany. De voilà, tsy mila koragna ela fa asiako introduction hely fogna hoe inona ty morceau andeha ho travailler-ntsika ty, izy ity morceau-n'i Elisa prod by Bacon the track fa izaho no magnano ny mastering anazy, magnano ny finalisation anazy donc efa vita ny création ny instrumental, vita ny prise, vita ny session-na mix, de ty zany le fichier mixé tsara. De tamin'izaho le nanao master class iny an, nametrapetraka ny process-ko hoe hafa ny session hi-créer-vako le instrumental, hafa ny session hanaovako prise, zany hoe rehefa vita le instrumental, vita mix de exporter-ko de manao session hafa manao prise de manao mix an'le vocal de vita indray iny an, de hafa indray ny session-na mastering. Parenthèse kely. Somary alefantsika kely ty son ty an, ahaizantsika hoe ohatrohatry ny ahoana ny son ho travailler-ntsika. Agnaraka anao zao tsy tagna Zaho andeha soa tsy tama Hipetraka agnilanao zay ro tiako Tsisy fiafarany Amizay fa tiako mba ho hitanao De ataoko mahampy ahy zay vitanao Fa zaho mba hagnaraka anao. Ya ya. De ny fagnamarihana magnaraka an'izay, za efa elaela zay tsy de tia mampiasa référence mastering satria aleo za mba hi-créer zavatra unique fa tsy mi-se baser foana amin'ny référence-n'olona fa mba hi-créer zavatra koa za de sao de manontany anao fa maninona tsy mampiasa référence mastering. Le référence anie, le idée-n'ny référence de hoe ty misy mastering tiako an de tiako mitovitovy amin'ity le finalité an'le mastering fa za eto tena hoe mahafa-po anahy le mix de tsisy ilako an'izany référence zany intsony. Zay izy. Ty raha hitanao amin'ity à gauche ty an, mbola ao anatin'ny catégorie new ilay master plan version 1.5, io le plugin noteneniko anao tonga de efa loadevantsika ato amin'ny piste-na master le izy, master plan, voilà. Io ilay master plan afaka ovantsika clair kokoa ty skin ty e. Afaka ovantsika kokoa ireto zavatra ireto de zay. Zay le izy an. De io ny interface-n'ilay master plan de misy zavatra be dia be ato an. Ato ny volume in sy out tsy kitihantsika intsony iny an. Fa atomboko eto amin'ny fanazavana an'ireto bouton anankitelo ireto le izy an. Misy high, low, mid de amin'ny mid eto mbola misy low, mid, high ihany. Amin'le mid zany, zany hoe amin'ny mid mbola misy low mid, misy mid mid, misy high mid. De reto zany ahafahantsika manao attaque-na fréquence spécifique ohatra hoe hi-ajuster an'ilay top end antsika zany hoe ny fréquence ambony an, de mikitika an'ity high ity. Raha ohatra hoe tiantsika ampiana ny basse an, de ato amin'ny low ato ny ahafahantsika mi-attaque anazy an, ahafahantsika mi-attaque anazy an, averiko zéro ty an. Averiko zéro eto mamerina an'ilay action an, de raha ohatra hoe tianao ahena ny mid anao, tianao ohatra hoe ny medium tianao traiter-na spécifiquement reto mazava tsara, reto le izy. De reto ambany reto indray an, ty ny tick zao an. Karazana karazana saturation daholo reto, karazana saturation daholo reto an, ity saturation anankiray dia ity saturation somary mampa clean anazy an, afaka activer-na afaka désactiver-na, dia tick zany manome somary agressivité agressivité puissance amin'ilay morceau, ny clean indray manadio anazy dia afaka activer-nao koa ny multiband compression eto ny multiband compression dia afaka attaquer-nao manokana ohatra hoe ampianao ilay low, ampianao ilay voilà medium sy high an, dia ato indray misy bouton smooth somary raha ohatra ka ny morceau anao zao be be high frequency be lasa harsh zany hoe lasa manify loatra na hitanao madio loatra dia mankarary sofina ilay izy raha vao mahery loatra zany ilay fréquence ambonin'ilay izy dia mankarary sofina dia activer-nao fotsiny ity smooth ity an. Dia ny calme indray an raha ohatra ka misy bruit ilay morceau anao dia calmer-na amin'ity bouton calme ity. Dia ato amin'ny bouton anankiray ato an misy wide, ity zany stéréo imaging an'ilay izy zany hoe velabelarinao ilay izy dia mivelabelatra kokoa ilay son. Fa adinoko kely ato misy an'ity tape ity raha ohatra ka tianao activer-na ny saturation an'ilay izy mba ohatran'ny hoe ni-enregistrer-na tamin'ilay studio taloha ireny satria ireny manko misy caractère manokana mihitsy ny son natao tamin'ny studio taloha izay analogique par rapport amin'ilay numérique dia afaka simuler-nao amin'ny alalan'ny fi-activer-nao an'ity tape ity an. Dia ny wide moa zany an, iny ilay stéréo imaging afaka anaovanao amelabelaranao an'ilay son zany hoe mivelatra kokoa zany ilay son amin'ity wide ity. Dia reto amin'ny sisiny reto indray an, référence-na device zany hoe tianao player-na amin'ity N moins dix ity mbola tester-ntsika io an, dia lasa ohatran'ny faneno amin'io. Raha tianao player-na ohatran'ny phone ilay izy an, zany hoe eto zany ianao fa efa afaka manandran-tsira sahady raha azonao ilay mot clé noteneniko, afaka manandran-tsira sahady antsika eto hoe ohatran'ny ahoana moa zany ity raha ataoko mono, ohatran'ny ahoana ity raha bande, ohatran'ny ahoana ity raha en phone, dia ainsi de suite fa ataoko off aloha lery. Dia hanomboka amin'izay tsika, hanomboka an'ilay mastering. Bon, activer-ko aloha zany ity andramandramantsika daholo zany izy rehetrarehetra, tena andramantsika à l'extrême daholo izy rehetrarehetra rehefa avy eo. Fa ny amaranako ny fanazavana aloha dia ity loud ity an, ity no mampiakatra ny volume général an'ilay izy rehefa avy eo. Let's get it bro. If a man for all his life, it's though me is the fate. It's love. Yeah. Oh. Agnaraka anao zao tsy tagna, zaho andeha sofa tsy tama, hipetraka agnilanao zay ro tiako, tsisy fiafarany. Tsy dia ataoko agressive loatra, ataoko 15% eo ny agressivité an'ilay izy an, dia hanomboka hikitika an'ireto za. Jerevantsika hoe raha atao extrême izy dia ohatran'ny ahoana. Yeah. Oh. Agnaraka anao zao tsy tagna, zaho andeha sofa tsy tama, hipetraka agnilanao zay ro tiako, tsisy fiafarany. Amizay fa tiako mba ho hitanao, de ataoko mampy zay vitanao, fa zaho mba hagnaraka anao. Engane mba ho anjara fa iaro safidiko, fa zaka enga mafategna mijaly. Koa tsisy mahay mangala mangidiko e, fa naza totagna milala za tsy hiala. valake. Ambayambaya lalanao zao magnarake. Na mamy mangidy tsy maintsy andramako. De zay andro iaignana sisa iango mba hiadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho mahefa zaho valinao. Sintsika avant après kely a, dia henointsika hoe inona no nataon'ireny zavatra nikitiako. Yeah. Oh, oh, oh. Agnaraka anao zao tsy tagna. Zaho andeso fa tsy tama. Hipetraka agnilanao zay ro tiako. Tsisy fiafarany amizay. Nataoko tamin'ny voalohany teo zao a, dia miezaka manadio an'ilay vocal, dia izay mihitsy ny effet an'ilay EQ kely nataoko atakin'ireto plage de fréquence reto. Henoy tsara ange rehefa ataoko on sy off le effet, dia hitanao hoe le izy voalohany ohatran'ny mikombona, dia ohatran'ny mikombokombona fa ohatran'ny tsy dia madio tsara le morceau zany, fa rehefa ataoko on le effet a, rehefa activé zany le effet, dia somary madio kokoa zany le izy. Izy tsisy aloha. Fa tiako mba ho hitanao. De ataoko mampiaiza vitanao. Fa zaho mba hagnaraka anao. Engane mba ho anjara fa iaro safidiko. Fezaka enga mafategna mijaly. Hoe tonga dia misy différence any be. Bon, tohizako ihany le izy a. Eto a, andeha hanandrana hikitika an'ity clean ty zahay, jereko hoe ohatran'ny ahoana indray ny comportement n'le morceau rehefa misy an'le clean. Yeah. Oh, tsy tagna. Zaho andeha tiako mba ho hitanao. Amizay fa tiako mba ho hitanao. De ataoko mampiaiza vitanao. Fa zaho mba hagnaraka anao. Engane mba ho anjara fa iaro safidiko. Fezaka enga mafategna mijaly. Kotrana tsisy mahay mangala mangidy. Hitako ça va io a, hitako ça va io, dia tohizako amin'ny multibande. Io zany a, na dia tsy ampiasaintsika be ohatran'ny ahoana, fa tiako avoaka fotsiny hoe ohatran'ny ahoana zany ny effet an'le izy. Lalanao zao magnarake. Na mamy mangidy tsy maintsy andramako. De zay andro iaignana sisa iango mba hiadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza iala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza iala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Za tsy ho valake. Nambayambaya lalanao zao magnarake. Na mamy mangidy tsy maintsy andramako. De zay andro iaignana sisa iango mba hiadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza iala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba. valake. Ambayambaya lalanao zao magnarake. Na mami mangidy. De eto a, eto amizay amin'ireto référence-na de device reto a no ahafahanao raha atao amin'ny N-10 ty, tsy haiko hoe speaker ve izy ty sa ino. De eto ny ahafahanao mi-ajuster hoe lasa trop high loatra izy zany na ohatran'ny ahoana, de eo anao zany afaka mi-ajuster. Tsy maintsy andramako. De zay andro iaignana sisa iangomba iadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho, mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho, mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Tsy ho valake. Ambayambaya lalanao zao magnarake. Na mami mangidy tsy maintsy andramako. De zay andro iaignana sisa iangomba iadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho, mahefa zaho valinao. Bon, ataontsika avant sy après kely faramparany a. Tena tiako aloha le comportement an'le izy a. Agnaraka anao zao tsy tagna. Zaho andeha sofa tsy tama. Hipetraka agnilanao zay ro tiako. Tsisy fiafarany. Amizay fa andiako mba ho hitanao. De ataoko mahampy ahy zay vitanao. Fa zaho mba hagnaraka anao. Tena henjana be ny différence-ny a, tena henjana be ny différence-ny hoe lasa smooth, lasa ohatran'ny tsy haiko fa tiako be le effet an'le master plan. De ny zavatra ataoko amizao amizay a, mampiakatra an'le loudness, le hamafisan'le izy a, jusqu'à ce que hoe tonga amina volume, azafady, tonga amina volume milay tsika, tonga amina volume tsy mahasaturé anazy a. De ty loud ty amizay no kitiako a. De ato a misy zavatra milay ato, misy an'ity bypass ty eto no anaovana on sy off an'le effet a. Fa le true peak rehefa activenao a de mamoaka ny true peak an'le izy, zany hoe volume exact, volume maximal. De eo no ahitantsika hoe est-ce qu'on a atteint le niveau zéro, zany hoe niveau zéro, niveau maximal tokony a isonevana son io, zany hoe tsy tokony ohatran'ny zéro zany, tsy tokony andeha plus un, plus deux. De ny ahitana an'ity true peak ty mia eto izy mivoaka hoe true peak. Raha désactivenao izy de peak fotsiny no eo a, fa activenao ny true peak. De ny anaovako anazy a, aka partie tena mafy za, aka partie tena mafy za ato zany. Ankoatra anao, agnaraka anao, agnaraka anao mba laza io raha sitratsy andramako. De nambayambay raha sitraka ny fonao. Aza tsisy nama iaho, raha sitraka ny agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho, mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andaso milefa zaho, mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba. tsisy nama ankoatra anao. Za tsy ho valaka e, na mbayambaya lalanao zao magnaraka e. Na mamy mangidy tsy maintsy andramako. De ze andro iaignanao sisa iangao mba hiadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andraso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Io zao hitantsika fa mahazo moins 0,0.5 décibel atsika, zany hoe mbola tafiditra ao anatin'ilay valeur négative. Du coup mety le zavatra atao fa andeha aka plugin hafa imesureko anazy sao de mandainga. Master plan ty WLM ty, jerevantsika ohatry ny ahoana ny comportement ny ato. Andraso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Amazing. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andraso milefa zaho mahefa. Mbola afaka manampy volume kely tsika raha tiantsika satria mbola tsy tratra ilay 0 dB. Io koa zany tsy hoe atao hevitra izay hahatratra an'ilay 0 dB fa rehefa henonao hoe pare a de pare na tsy mahazo an'ilay 0 dB, fa eto zao tsika andraso alefako indray mandeha. Zaho valinao, tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andraso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Za tsy ho valaka e, na mbayambaya lalanao zao magnaraka e. Na mamy mangidy tsy maintsy andramako. De ze andro iaignanao sisa iangao mba hiadagnako. Agnaraka anao iaho, raha sitraka ny fonao. Andraso milefa zaho mahefa zaho valinao. Tsy valy majamba, laza hiala tanàgna. Fa za tsisy nama ankoatra anao. Agnaraka anao iaho. Voilà, tsy mandainga ny master plan satria mitovitovy valeur hita ato ihany. Ty zao moins 0,4 de ato koa moins 0,4, de milay afaka exporteko ty fa avelako eo aloha ty session ty a, fa alohan'iza i-exporter anazy a, master Elise agnaraka anao. De exporteko izy ty a, de alefako manandran-tsira. Ialako zany le fanandraman-tsira ao anatin'ny FL Studio, tena manandran-tsira amin'ny zavatra réel za. Andeha hihaino anazy amin'ny boombox, hihaino anazy anaty voiture, hihaino anazy amina téléphone, de hitako eo ohatry ny ahoana fivoakan'le izy. Fa iny zao a mahazo mastering mafy atsika, madio a, nefa tsy saturé. De jerevantsika koa ny fomba anaovana mastering hafa amin'ny vidéo magnaraka.